Enandro vaovao ndray tokolasy topoko vavy alatsinainy fa 7 amby roapolo ny volana janoary 7 ka falina tokolasy topoko vavy no ivanianako atokatranao amizao fotoa ny fampahalalam-baovao zao miarahaba topoko ary asaiko anao hanaraka ampanajana ihany koa ireo antsipirimba vaovao ango ny mpanao gazety tamin'ny ity androany ity indoary ny lohateny vaovao. Mbola mitohy ny fitokonan'ny mpianatra eny amin'ny université ny Mahajanga ny orooro reponina monina amin'ny fokotany ambondrona amin'izao fotoana izao. Sesilany ny loza famovoizana namoizana ain'olona teto Mahajanga ny farany herinandro teo izay nitoy ny latsinainy izao. Tsy latsaky ny telo ireo namono ny aina. Toekarena asy-panamboarana ny faditsirana eto amintsika tsy afaka miditra amin'ny sisin-dranomasina ny Mahajanga ntsony amin'izao fotoana izao ireo samby vavety noho ny fasika manototra ny faditsiranana. Baolina kitra fiadina ny amboaram-behivavy tsara toerana ny ekipany Somme izay miaro voninahitry ny faritrobeny amin'izao fotoana izao. Fifamoivoizana avy hatrany ary dia nisesesy ny loza mpiarakodia na loza ihany koa teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga nafatesana ain'olona nandritra ny farany herinandro teo mbola nitoy moa zany hatramin'ny ity alatsinainy ity teny Belbaka vao maraina teo dia olona roa no ndray namono ny ainy avy hatrany no ny loza mpifamoivoizana ny tranga teny an-toerana fiara lehibe ireo mpitatitra vato ireny no niteraka ny loza nafatesana ity ain'olona ity tany an-toerana moa Willy Ranomenjanary. Madama. Vehivavy roa no maty ny loza mpifamoivoizana. Iray 4 taona no maty tsy tradrano. Iray 7 taona kosa dia maty tonga teny amin'ny hôpitaly Pezaga Androvo. Raha ny voalazan'ireo olona teny an-toerana dia fiara mpitatitra vato iray no nandona izy ireo avy taoriny ka natonga izao loza mpifamoivoizana izao. No ny fahateren'ny lalana teny amin'ny lalam-pirenena faha-4 eo amin'ny Star tafiditra ao anatin'ny fokotanin'ny Antanimalandy no nisehoany loza androany latsinainy 7 ny volana janoary 2024 tokony tamin'ny sivora sasany maraina. Roa mpianaka zany zareo ndray nirofiny camion io zay avany Marivato dia camion koa avy naka vato tany Marivato tany mpandeha tongotra. Io tokony anambadiky poto io mandalo ny olona ohatra n'iny lakoron'ny tsiranana iny zany fa natonga andreto olona reto tena votra zany dia le izy ampivoandalana amin'ny goudron misy olona mandalo satria noty fefty ka ho anareo zany anareo monsieur le maire anareo zay nanome autorisation andreo olona reo matahora zany ary misy mpivavaka maro be an katolika FJKM reny mpianatra ny EPP CG mandalo amin'ny lalana io tsy tsinjovinareo ve zany fa le autorisation namezanareo foana zany mahatonga raha tozetsika tôbily io tsy mahafaty olona io raha ohatra katary le olona nandalo fa ao anaty goudron olona mandalo no io construction nataon'zareo na azahoana lalana io ka angatana iverina amin'ny toerana io lalana io ohatra ndreny n'olo jiaby reny manaraka. Olona 4 no maty ny loza mpifamoivoizana nanomboka omaly alahady hatramin'ny androany latsinainy 7 ny volana janoary. Ny iray maty teny amin'ny lalan'ny Benita vokatry ny loza mpifamoivoizana. Ny roa izao maty vokatry ny loza mpifamoivoizana izao tamin'ny lalam-pirenena faha-4 manoloana ny Star. Iray hafa kosa dia maty mbola teny amin'ny lalam-pirenena faha-4 ihany teny amin'ny Plakmena Antanimalandy. Ilana fitandremana ny fampiasana ny fifamoivoizana eto amintsika fa indrindra amin'izao fotoana sy vanim-potoana iainantsika izao. Avy any Belbaka tsika ikisaka kely makaty andrenivohitra eo amin'ny fokotany Antanimalandy amin'ny Plakmena iny trangana loza famoivoizana ihany koa omaly alahady. Ity loza famoivoizana ity dia mbola namoizana ain'olona ihany koa. Sary ny Krismy fanadidina ny Antsera sy Mandimby. Lehilahy iray no nindosony fahafatesana olona iray hafa maratra mafy ary zazakely iray ihany koa no nipitika tany amin'ny sisin-dalana. Ireo no vokatry ny loza mpifamoivoizana ny tranga teny amin'ny Plakmena Antanimalandy tamin'ny alahady 7 ny volana janoary teo. Olona 3 mianaka andeha hivavaka ka nitondra moto nifao ny fiara taxi be zotra faha-7
samy ankaty amin'ny tapitanànany Mahajanga avokoa ireo fitaovam-pifamoivoizana roa ireo noentina avy hatrany teny amin'ny hôpitaly Loterana Antanimalando ireo olona naratra ireo. Ilay lehilahy nitondra moto anefa tsy nahatsiaro tena mihitsy ka nampiakarina avy hatrany teny amin'ny CHU Pezagandrova. Maty ity farany vantany vao tonga teny amin'ny toeram-pitsaboana. Efa any amin'ny fianakaviana ny razana amin'izao fotoana izao fa mbola mitohy kosa ny fitsaboana ny olona maratra raha ny fanazavana voaray. Jantsika ny zavantranga fa dia anjaratsika rehetra no mitandrina ny setry ny famoizana mba ialana amin'ny mety hamoizana ain'ny olona tahaka ireny ny ekipa rehetra mo dia miarahony amin'ny fianakaviany ireo namoy ny ainy noho iny loza famoizana ny sesesy teto an-tanàna ny Mahajanga iny fa tana ny sainy maro eto Mahajanga amin'izao fotoana izao ny raharaha ny université ny Mahajanga ny toy ny fitokona nataon'ireo mpianatra ny maraina teo dia fametrahana barazy na ny sakandalana teny amin'ny lalana mihazo an'iny université ny Mahajanga iny ireo mpianatra zay manatanteraka zany fitokonana izany etsankilany dia niteraka fihorontsena ho an'ireo amponina eny amin'ny manodidina an'ity campus université eto Mahajanga ty ny fitokonana tanterahany ireto mpianatra ireto sitraka raharondratovy. Mandry Andriranantsy mitaintaina ary tebitebilava no mahazo ireo mponina mipetraka manodidina ny campus ny université Ambondrona saika isan'andro. Manoloana ny hetsika ataon'ireo mpianatra avy eo anivon'ity université ny Mahajanga ity efa fotoana maromaro zay. Anay tompo de zao tena malahelo zay ty amin'ny faritra Ambohimandanina Ambondrona amin'ny problème lava ny mpianatra université. Isan'ny taona ve de zao fa anay ty. Zao malaina ny andro vao fo fa mitebiteby zay natra mpianatra andeha asa tady vola tsy afaka mivoaka amin'ny arabe. Tonga de barazy daholo avy amin'ny varavaran-trano jusqu'à amin'ny lalana tsisy bus tsisy bajazy. Mampanelobeny fa anay fokon'olona ty Ambohimandanina. Tena ndeha paladiany manam-pahefana inona ny tokony vahaolana farany aingana ny atao. Faraky zany de tapitra fofonay ty Ambohimandanina. Mafy mihitsy zay am'izao fa zao ny tena hoe afa avy ato ambany tena mponina manodidina eto zany am'izao tena taintaina mafy mihitsy satria vao mifoha maraina zao tsy afaka mandeha miasa taraiky eto lalana ato tapaka lalana ery tapaka ny mpianatra manao ny ataony tanànan'olona zao reo etsiretsy paripain'olona reo nalain'ny mpianatra reo tena matory ambony afo zany zay zao tsisy ny orana amono an'le afo de matahotra mafy mihitsy zay am'izao zay poniny aty Ambondrona rehetrarehetra. Raha ny andronan'io alatsinainy fa 7 ny volana janoary taona 2024 dia efa tamin'ny 2 ora maraina ireo mpianatra ireo araky ny vaovao azo avy any an-toerana noho ny taona ireto vato be sy azo ary pneu ny dorana ireto. Nahitana sakana efatra naneran'ireo lalana miditra any amin'ny campus ny université Ambondrona na enona feom-basiny telo ihany koa ny maraina io. Nanaparitaka ireo mpianatra izay nanohy ny fitokonana izay nataon'izy ireo tamin'ny asabotsy lasa teo. Raikitra indray ny fifanenjehana eo amin'ireo mpitandro ny filaminana sy ireo mpianatra ka fantatra fa mpianatra telo indray no voasambotra ankoatra ilay 12 izay voasambotra tamin'ny andro ny asabotsy lasa teo. Fa misy filazana manjo tonga eto ampelantanana tokilasy tokovavy ary dia rahantsika ihany koa ny sary mifandraika amin'izany fa dia amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesantsika havana sy tapaka ny namana fa nodimandro malomaraina fa 20 ny volana janoary 2024 tamin'ny 10 ora sy sasany tombokilahy razafy mahatratra saryloha rehefa nivahiny teto an-tany nandritra ny 7 taona. Ny razana dia andrasana sy aretatory ao Tanambasotiama secteur numéro 1 ary entina ny Antananarivo Rapitso-Maraina manao ny filazana dia ny fianakaviana iray manontolo ary alanatsiny ho an'ireo tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra misaotra tompoko.
filazana zavatra very ny sabotsy fa 7 amby roapolo ny volana janoary 24 lasa teo ny lakle anankiray izay misy porte-clé ihany koa menamena izy io niaraka taminy ka teo anelalela ny lalana mahazo an'ny hôtel 55 ampasika sy hôtel Kismatine no nahaverezany ity lakle ity ka ilazana isika rehetra izay nahita izany mba anatra azy aty amin'ny radio telenaka tsara mandroso ambony fa dia tsisy ny arakaraka romena valisoa 10 alina ariary na 50 000 ariary ihany koa ireo nahita izany na ihany koa antsoiny laharana 032 46 667 32 misaotra toko ny foibem-patry ny hetra dia manasanao hanatrika ny dinika fampahafantarana ny lalàna mikasika ny teti-bola-panjakana taona 2024 izay atao amin'ny lapan'ny tanànany Mahajanga ny alarobia faraiky amin'ny 30 volana janoary 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ny fahatongavana no zava-dehibe hoy ny talim-patry ny hetra ny inspecteur des impôts Rakotomalala Emile. Tizatsika kosa ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'ny lafin'ny toe-karena dia nandalo teto Mahajanga tokoa ny farany herinandro teo ny ministry ny vola sy ny teti-bola ary dia nanarorotra ny fandalovan'ny tompon'andraikitra ny fitantanam-bola ity ny mpanao gazety ny Mahajanga nanontany azy mikasika ny fitsonoviny faditsirana ny eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga izay hita fa manomboka potika tsikelikely izany amin'izao fotoana izao fantatra ary fa dia isy ny fanamboarana ho tanterahana amin'ity aserana antsambo ny Mahajanga ity Wilira Menjanary. Asina fanamboarana ny faditseranana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga raha ny voalaza ny ministry ny vola sy ny teti-bola nandritra ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny faditseranana teto Mahajanga. Efa 20 taona izay no tsy nisy ny fanamboarana eo amin'ity faditseranana ity. Miroso amin'ny fifampiresahana izy ireo amin'izao fotoana izao amin'ny tetika sy efitra anamboarana ny faditseranana eto amintsika. Araka ny hitatsika moa samy mahatsapa zany fa araka ny tenenao antitrantotra ihany senaratsambo'ny Mahajanga mikasika ny fanamboarana seranatsambo moa dia ataoko hoe ny fiarahana miaraka amin'ny PMF izay ministeran'ny transport aloha no misahana andrareo dia miaraka amin'ndrareo sy izay olona mampiasa ny terminal conteneur zany no miaraka mijery zay solution anamboarana ny seranatsambo. Andrasana araka izany ny fotoana anamboarana ny faditseranana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Naneny antsika raha hitatsika dia sahirana ihany ireo sambo lehibe miditra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'izao fotoana izao misy antony manokana izy ireny satria dia tsy afaka miantsona intsony mandidina ny faditseranana fa somary mijanona ny lavidavitra iny ary dia ny mpitsena no voatery manatona nyreo sambo lehibe ireo misy antony manokana izany satria manomboka totry ny fasika ny mandidina ny faditseranana eto amintsika misy ny fepetra ho raisina raha nambara ny tompona andraikitra Wilira Menjanary. Tsy afaka miditra eny amin'ny ranomasina ny faditseranana ny Mahajanga ny sambo vaventy amin'izao fotoana izao noho ny fitombon'ny fotaka eny amin'ny vavan-dranomasina hiditra eny amin'ny faditseranana. 17 metatra ny alalin'ny ranomasina teo aloha ary efa niena 9 metatra izany amin'izao fotoana izao. Manano sarotra araka izany ny fidiran'ny sambo vaventy eto amintsika. Tsara nisy tranga fa tonga dia efa fantatra fotsiny le izy dia miary an'le fotaka mahay maro zany fa tsy ary nisy tranga hoe nisy accident loha tsy ary nisy fa dia fahita hoe eto misy azy miandry rano fotsiny miandry rano bebe zany dia afaka manivaka fa mandeha taona raha mahay maro fotaka io na dia hoe miandry rano atsika mety tsy azaka samby be ohatran'ity intsony mandalo zay le ilana dragage. Efa ho 5 taona izay no tsy nisy ny fanalana fotaka atamin'ny vavan-drano ny faditseranana teto amintsika. Ilaina ny fanaovana izany mba ahafahan'ireo sambo vaventy mifamezivezy eto amintsika. Fa eo amin'ny sehatry ny fambolena kosa ndraiky plasy Tokovavy dia misy ny famindrampotantanana izay notanterahana teto Mahajanga andro vitsivitsy lasa izay misy ihany koa ny toromarika avy amin'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana eto amintsika izany no natao mba ahafahana miaro ny omby eto Madagasikara dia isy ny pisy elektronika ho ampidirina ao anatin'ireo omby tsirairay ireo mba ahafahana miaro izany ialana ihany koa amin'ny fisian'ny alatr'omby ny sesisesy eto amin'ny firenena. Wilira Menjanary Aldora Kotorlala. Ametrana pisy elektronika tsirairay avy ny omby rehetra eto Madagasikara mba ahafahana manara-maso azy sy iarovana azy amin'ny asa fangalaran'omby eto amintsika.
tafiditra ao anatin'ny fandaranasa ministera ny fambolena sy fiompiana izany rehetra izany dia nyresaka omby efa inareo angamba le hoe ho asiana puce électronique ny omby tsirairay mba ahafahana tsy vitany hoe manao identification le omby sy ny tompony fa arahana amin'ny zanabolana ny misy ny omby tsirairay amin'izay fotoana izay kosa angamba dia mazava fa sarotra dia sarotra ny resaka fangalaran'omby amin'izay satria raha tsy hoe vonoana daholo angamba ny omby langalarana hoe 10, 20, 50 arivo omby tsy ho tafavoaka intsony ny mpangalatra omby zay no enjehanay amin'ny ataontsika eo anatin'ny 10 volana zay puce électronique zay zay nefa dia mazava fa tsy ho vita daholo raha Madagasikara andrem-poaka fa tsy maintsy mandroso tsy kelikely ny fametrahana puce électronique amin'ireo omby ireo ohatra ny puce bancaire ihany hoe anao iny raha misy code secret iny dia anao tompony identification sy traçabilité n'le omby amin'izay fotoana zay no solution voararany didimpanjakana eto Madagasikara ihany koa ny famonoana sy fivarotana omby vavy sy ny zanak'omby amintsika amin'ny teny zao dia tsara ho fantatry ny vahoaka fa misy an'ilay décret mandrara ny famonoana zavatra efa fanamafisana ny taloha io ny famonoana ny omby vavy ny famonoana ny zanak'omby sy ny fitaterana azy amin'ny fomba tsy mazava iny zany dia ampahafantarana vahoaka fa zava-misy zany tsy azo atao mihitsy ny mitatitra omby vavy na zanak'omby tsy azahoana lalana mazava fa ho mamidy any amin'ny mpiompy fa dia raisinao toy ny alatr'omby izay manao an'izany izay niezaka ho ataon'ny fanjakana ao ministera amin'ity taona izany rehetra izany no natao mba hialana amin'ny fangalaran'omby tsy ara-dalàna eto amintsika famanambaintsika tokolasy toboko vavy dia romora vavy zareo eto ahitana ny ramatoa Eliana eto ihany koa ramatoa Lea avy eo amin'ny fikambanana roa resaka fividianantsika sy ny elisy mpividianana miarahaba nareo maravavy tonga soa ato amin'ny plateau ny radio telenaka iny ary ina moa ny atao hoe fikambanana roa fiara-miarahabantsika rehetra hanetokatrano tsirairay avy izay manara-maso eto amin'ny radio telenaka ny fikambanana roa moa zany dia fikambanana mampivondrona ny fikambanana maro izany hoe ohatra hoe fikambanana plateforme na ONG izany hoe tohanany fikambanana européenne io fikambanana io ny fikambanana roa dia miaro ny fifidianana mba ho tomombana sy ekeny rehetra zay natao fikambanana roa tongetinareo moravavy inona ny tena tianareo atongavana ho an'ny mponina Mahajanga indrindrandrindra ny faly miarahaba ny fijerany atokantrano rehetra ny tiana hiatongavana eto dia manentana ny vahoaka mba hifidy anantona ny bureau fokotany manantona ny bureau fokotany manamarina ny listra ny anarana dia mitondra karopanondro mandritra ny volana febroary zany dia amin'ny farany volana ty ny farany rehefa tapitra zay volana febroary zay dia amin'ny volana febroary ndray dia tonga manamarina ny anaranao na ao anaty listra ianao na tsy ao dia raha sanatria amin'izay fotoana zay mbola tsy ao anaty listra le olona mbola afaka misoratra zany hoe mifarana amin'le 31 janvier monkany zany le fanoratana le anarana ao anatin'ny lisy mpifidianana ao amin'ny fokotany dia zay zany mahatonga zay tonga eto anentana an'le olona tsirairay avy zay mbola tsy nisoratra fa amin'le 31 no farany manoratra ny anarana dia efa tafiditra ao ny anaranao dia amin'le volana février indray miverina makany amin'ny président fokotany tsirairay zay misy any dia marihana sa verifiana zany le anaranao hoe ao sa tsy ao ao anatin'le listra ohatran'izay zany dia raha tsy ao izy dia manavana amin'izay dia raha sanatrika hoe tsy ao izy dia marin'le président fokotany ao anatiny io any zany dia afaka misoratra indray mandeha dia aiza zany anaovanareo hetsika ty ankoatra Mahajanga renivohitra misy tanàna hafa ve any amin'ny district any ve misy équipe efa miparitaka ie misy équipe efa miparitaka any efa misy lehibenay zany koatsinay mba manao ny adidiny any fa ny tiana tsindrina eto zany dia izay dia amin'ny association plateforme Herimiray izay plateforme Herimiray dia miara-miasa amin'ny roy ny roy zany dia tohana ny vondrona européenne mba hisy fifidianana tomombana sy ekeny rehetra eto amintsika
eny ary entanareo amiraha vavy ary ny vahoakany Mahajanga ho tonga maro hitsidika ny fokotany enina amby roapolo eto amintsika indrindrandrindra isoratra anarana aloha mandrapatonga mandrapatonga farany volana janoary zao dia fanamariana kely indraindray le olona mieritreritra hoe fikambanana roy mikambana ao anatin'ny hoe antoko politika fa ny fikambanana roy tsy mikambana velively amin'ny antoko politika oka aloha tsara ho fatarina zay fa ny fikambanana roy dia hoe miaro an'izay fifidianana zay ho fifidianana tomombana sy ekena rehetra zany hoe mitondra fivoarana sy antoka ho anao avy ny taranaka zay zany le hoe roy eny ary ndao ary madama zany manentana zany ny tiako lazaina dia manentana ny vahoaka mihoatra ny 12 taona mba hanantona ny bureau fokotany fa ny andraikitra antsika rehetra dia mitondra ny fivoarana sy antoky ny ho avy ny taranaka amin'ny alalan'ny fifidianana tomombana sy ekeny rehetra ary manampy an'izany ny fikambanana roy anara-maso tena anara-maso ny momba nyity fifidianana ty mba tsy hisy hoe tsy ekena na hoe tsy marina dia anara-maso an'izany zany izahay ao amin'ny fikambanana roy eny ary dia misaotra nareo raha vavy azy ny tonga soa nanaiky ihany koa ny vahiny tato amin'ny plateau-ny fotoan'ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra RTN sotra pitsaka fa mbola mitana sy ny maro ihany koa ny zava-misy eny amin'ny commune Belbak iny amin'izao fotoana izao satria dia nivoaka tokoa ny noty manindry ny filohan'ny délégation na vaovao na ny PDS vaovao eny an-toerana nisy ny fanohan-kevitra fanohirana izany ho an'ireo mpiara-miasa akaiky amin'ny PDS teo aloha ankehitriny indray androany mialohan'ny famindram-pahefana rapitso araka ny vaovao tonga dia misy ihany koa ny fanohan-kevitra ataon'ireo mpiasa sasantsasany ao amin'ity fiadidina ny tanànany Belbak ity anisera sy mandimby nanome valon-kafatra ny avy amin'ny ankilany manoloana ny fanendrena ny PDS vaovao hiasa eto amin'ny commune any ambanivohitra Belbak dia amin'ny mpiasa tsy tanay izay olana fa fakasitrahana ranao saisonay satria nitendren'ny fanjakana tsy olona avy any ivelany nefa niasa niaraka taminay tato ihany ary hita ny fiaraha-miasa niaraka taminy nateo raha zany fanendren'ny fitondram-panjakana zany vaovao zany dia nisy ihany koa ny fanesorany fitondram-panjakana le PDS teo aloha zay olona avato aminay ihany dia tsy hitanay zay maharatsy azy fa matoa misy ny fanesorana dia misy ny antony ary matoa misy ny fametrahana dia io ny fantatry ny fitondram-panjakana fa azo nytokisana fa amin'ny personnel izahay dia tsy momba ny atsy tsy momba ny aroa fa ny fampandehanan-draharaha ny asa-panjakana amin'ny ankapobeany no saninay dia eto zay dia manao antsoavo ho an'ny mpanjifa rehetra eto amin'ny tapitana Mahajanga sy ny fahatro Belbak misokatra ny commune Belbak miasa mpiasa tsy misy ny grevy mpiasa rehetra atao amin'ny commune Belbak tompoko dia misaotra amin'ny fitondram-panjakana satria ny valiana etaetanay teo aloha izay voantsindry azo lena zay ny angatanay tsy omenanay na dia iray ary tsindriko eto manokana conseillenay ireo tompoko tsy mieno ny fangatanay fa fangatany PDS teo aloha ihany no angatany za zany délégué de personnel atao amin'ny commune rurale Belbak tsy manaratsy ny le teo sy vohiditra nanindry PDS vao zany amin'izao fotoana izao ny fitondram-panjakana dia aminay mpiasa zany zay monko tsy hainay resaka politika na hoe ahoana sy ahoana na tonga an'izay fa nay zany zay vadiny baba ihany mama zay tonga eo zany no anay personnel rehetrarehetra zany matoa miala le PDS dia misy raha tsy mandeha zany dia ilaina ny zavatra mba atondrika mba miova satria matoa izy zany miala dia mety tsy mahavita zavatra dia aleo mba ny hafa koa zany mba hitondra zany ndraiky aloha mahita hoe mety tsara ny fiaraha-masany zareo amin'le PDS vaovao raha tsy misy ny fiovan'ny fandaram-potoana dia tanterahina amin'ny talata faha-telopolo ny volana janoary 2024 ny famindram-pahefana eo amin'ny PDS teo aloha sy ny PDS vaovao izay voatendry solotoerana azy fa ovelona ovakina amintsika ny filazana tonga eto am-pilatana tokolasy toboko vavy
satria dia amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana antsika havana tapaka sy namana fa nodimandry omaly maraina fa 20 ny volana janoary 2024 tamin'ny 10 ora sasany maraina tokolahy raza fa mahatratra sarlo rehefa nivahiny 7 taona teto antany ny razana dia andrasana NCR Tantory ao tanambavy Sotemam amin'ny fatra voalohany ary entina any Antananarivo kosa rahampitso maraina manao ny filazana dia ny fianakaviana Remantolo ilana tsino anzay tsatrantso no ny afenondrano be loatra fa very ny sabotsy fa 17 ny volana janoary 2024 teo ny lakle iray izay misy porte-clé menamena miaraka aminy ka teo anelanelan ny hôtel 55 Impasika sy hôtel Kismat no naverezana io lakle ka iankaviana sy ilazana izay nahita izany mba anatitra izany aty amin'ny radio télé anankiray tsara mandroso ambony fa omena valisoa 10,000 ariary tsy misy moa ny arakaraka antso ihany koa ny laharana 032 46 667 32 ny foivem-paritry ny etra dia manasanao hanatrika ny dinika fampahafantarana mikasika ny lalàna ny tetibola ny taona 2024 izay atao amin'ny lapan'ny tanàna Mahajanga ny alarobia fa 1 ny volana janoary 2024 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro manantena ny fahatongavantsika rehetra fa ifatroboeny Mahajanga renivohitra ny marimarina koa no ampiatrano ny atrany bitsiky ny tily eto Madagasikara ho tanterahana izy ity amin'ny taona 2024 ity zany hoe zany fianambeny tily izay ho tanterahana aty amintsika nisy ny fanadidina mifandraika amin'izay sitraka rarinjatovo anjaratsika eto amin'ny fatroboeny no mandray ilay kilalao tranom-bitsika karakarainy ny fohibeny tily eto Madagasikara amin'ny ty volana febroary ity raha toka ny faritra Analamanga no nandray izany tamin'ny volana janoary lasa teo inona ary no tena dikany ity kilalao tranom-bitsika ity ny tranom-bitsika dia lalao ray ataon'ny tily dia fananganany lokal na trano lehibe iray mivon'ny tily eto Madagasikara izay atao any Antananarivo ao Tsahamarifosy natao amin'ny anarana hoe tranom-bitsika le izy satria ny fanaovany vitsika no angalany tahaka dia mitondra ny anjara briky tsirairay ny vitsika rehetra manerana amin'ny Madagasikara anasaina ny rehetrarehetra ananganana an'izany trano lehibe iray ho an'ny tily aoriany fatroboeny dia ny faritra Betsiboka na iandray izao hetsika fananganana trano fohibeny tily eto Madagasikara izao izay ao Tsahamarifosy ao amin'ny faritra Analamanga no ananganana ity trano be ity iverentsika vetivety ny lafiny fifamoivoizana satria dia anisy nitaritra nataony avy eo anivon'ny gendarmerie pirenena manoloana ny loza mpifamoivoizana ny tranga teto Mahajanga indrindra fa tamin'ireny lalam-pirenena ireny tamin'ny taona 7 fanadidina ny Seras Mandimby betsaka ny loza mpifamoivoizana ny tranga tato amin'ny faritany Mahajanga tamin'ny taona lasa 7 iny raha nitatitra azo avy amin'ny gendarmerie pirenena misy amin'ireo loza mpifamoivoizana ireo no niatra teny amin'ny lalam-pirenena ary nisy ny niseo tantapo-tanàna ny loza mpifamoivoizana antanety tranga 3 no niseho olona 3 no maty ary 7 no niara naratra betsaka ny asa vita reo vitsivitsy reo no lasaina ho famitiana nandritry ny lanona fifampiarabana tratry ny taona vaovao 2024 izay no tanterahy ny gendarmerie pirenena ato amin'ny faripadidiny Mahajanga no nazahoana n'ireo tatitra ireo milafo ny fanatanjahantena kosa baolina kitra izy ity vehivavy dia any andrenivohitra mikianja ny Carion no anatanterahana ny fiadinana amboarany Madagasikara ny taranja baolina kitra vehivavy izay isan'ireo manana solotena amin'izany tsika ary tsara toerana tokoa ny soma amin'izany raha ny dingana faharoa izay vita tamin'ny alahady teo izay no nahafantarana fa mbola afaka manohy ny dingana manaraka ny ekipa ny Boeny fetiny ny Aldora Kotoarlala ny Voka Dalao tontosany andro ny alahady fa 20 ny volana janoary teo tao mikanja ny Carion ny andro faharoa eo amin'ny fiadinana ny amboarany baolina kitra vehivavy ny ACS Abnam no mitarika ao amin'ny vondrona A manana isa 4 faharoa ny Mifa manana isa 3 fahatelo ny Somme Boeny manana isa 3 ary ny fahaefatra farany Askif mbola tsy nitoko ao amin'ny vondrona B kosa Askam no mitarika manana isa 4 faharoa Prescoi manana isa 3 fahatelo ny Asot manana isa 3 ary ny AS Komaton mbola tsy mitoko hatraminy nanomboany ity lalao ity
roamroapolo ny isan'ny baolina tafiditra rehetra tamin'ny andro voalohany, folo ny mpilalao nazo ny karatra mavo, ny andro faharoa kosa ny ena valo izany karatra mavo izany. Ho tanterana ny andro ny talata ho avy izao, ny andro fahatelo amin'ity fifaninanana ity. Fa fititsika vetivety amin'ity fanadihadiana tantery ny Willy Ranomenjanahary ity ny lanonana nitranga atao amin'ny Chakra Night Club ny sabotsy teo iny fividianana misy mystère izy ity ary mbola ito ihany koa isaky ny sabotsy amin'ny Chakra Night Club ihany moa iarahana amin'ny Meva Janga ya fashion ny etsika maro isan-karazany amin'ny sabotsy ho avy zao ohatra dia ny di sorandray no aseho ho an'ny vahoaka ny Majanga zay di vaovao zay mivoaka avy any amin'ny faritra afrikanista ity fa indaholo waratsika vetivety ny famtinana ny zavantranga ny fifidianana misy mystère. Ilinda no lany tamin'ny misy ary Smith kosa no lany tamin'ny mystère. Tamin'ny etsika zay no karakarainy Meva Janga ya fashion ho an'ny misy e mystère ho an'ny volana janoary 2024 izay natao tao amin'ny Shakira Night Club ny sabotsy fa 17 ny volana janoary 2024 lasa teo iny. Ho an'ny vehivavy dia i Natasha no lany premier dauphine, i Kati kosa no deuxième dauphine. Ho an'ny mystère kosa i Arnaud kosa no premier dauphin tamin'ny mystère ary Fidias kosa no lany tamin'ny deuxième dauphin tamin'ny mystère zay no karakarainy Meva Janga ya fashion na ity. Ny volana febroary ho avy izao indray no anatanterana ny élection Miss et Mystère ho an'ny volana febroary ho avy izao zay ho atao ao amin'ny Shakira Night Club. Fa ny soirée sora indray no ho tanterana ny sabotsy fa 3 ny volana febroary ho avy izao. Avena vakina amitsika to klasy tovovavy reto karazana filazana tonga eto ampelantanana reto anokafantsika izany ary dia amin'ny alahelo lehibe no ampandrenesana antsika havana tapaka sy namana fanodimandry ho Malmaraina fa 20 ny volana janoary 2024 tamin'ny dimora sy sasany itoboklahy razafy mahatratra Charlot rehefa nivahiny 7 taona teto an-tany ny razana dia andrasana sy aretatory ao tanambo Sotema secteur voalohany ary hoentina any Antananarivo Rapitso Maraina manao ny filazana dia ny fianakaviana Eramantolo ilana tsiny ho an'ireo rehetra izay tsy tratra antso no ny afenondrano be loatra. Dia rento klasy toboko avy no atsiponimbaovao azo natolotra tamin'ity atoandro ity mametraka ny fisaorana sy ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray ariva indray dia miaraka amin'io Willy Ranomenjanahary nareo amin'ny vaovao tamin'ny teny mipatra tsy mihety mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny manaraka veloma toboko.